Zay miarahaba anao tonga eto amin'ny onjam-peon'ny FRFM, mankasitraka indrindra manaiky ho vahiny amin'ity maraina ity. Miarahaba namana Lalatiana, miarahaba ny teknisianina eto ary miarahaba koa ny mpihaino ny fandaharana. Eto am-piandohana dia misaotra anareo izay nanasanay satria ny hevitra tsy azo tokoa mampihazohazo ary aleo mba hazava ary mba tiako ho faranana amin'izao fotoana izao mihitsy hoe inona no tena zavatra niseho tao. Ary mampiavaka ny tenako moa, mampikabary ahako sy mpiasa sy mpamokatra ahy dia tsotra za tsy dia tia miolakolaka zany fa marina dia tena marina. Inona moa ny andohan'io motion de censure? Tonga dia ianao ihany zany mametraka ny fanontaniana dia ianao ihany mamaly azy. Aleo zany mamaly azy apetrako satria za anisan'ny nantsoina voalohany tao satria le izy an'io mbola horesahako eo moa le misy hoe mapar dus droit fa izay moa zany lazain'ireo le hoe mapar extrémiste, mapar manara-penitra dia efa fantatra ny position mapar miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Avy. Alohan'izay aloha, hozy ianao anisan'ny nantsoina ianareo, iza no niantso? Ny antso a, ny antso anay zany dia izao, alohan'ny hamaliko an'izay a, dia apetrako aloha le position anay satria efa miverimberina io motion de censure io. Vao napetraka io gouvernementa tsy nanaraka ny lalàm-panorenana io a, dia ny mapar miaraka amin'ny Andry Rajoelina dia tsy nandray anjara tao. Fa saingy izay amin'ny maha tsy mpanakotana anay a, dia nandefitra na nanangarina izahay. Satria sao dia lazaina indray fa izay ny sakantsakana hoe aleo aloha izy hiasa. Dia tsy nisakananay mihitsy izy niasa. Dia navelanay tao. Tonga amin'izay ary ny fotoana dia niantso ahy, niantso anay Mapar, Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko. Tamin'izao ity farany ity izao? Ay, tamin'ity. Niantso anay izy hoe. Ndao hozy isika mba hivory fa zay ny ala hvm. Nanontany mihitsy aho, iza ianareo le ny ala hvm? Izahako dia miala tsiny moa fa fahalalan'ny besinimaro azy, député Jaovato na Ralaisoa Jean Pierre. Ka mba mila dinika aminareo hozy izy fa mila miray hina amizay tsika ry député fa tsy rariny intsony ity mitsotsorika avy eny ambony ity. Ary fantatray ny position nareo. Ny position nay dia tsotra, io gouvernement io dia tsy mahavita azy, tsy vitan'izay tsy nanara-dalàna. Bon, raha izay no resaka dia tonga izay ny vory. Vory voalohany. Izany hoe manamafy ianao izany eto fa Andriamatoa Jaovato sy Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko no nampiantso. Izy no nampiantso, ireo no nampiantso, ary ny netombohan'io eritreritra io. Ny anay moa izany dia efa miandry foana izay hatramin'izay hoe rehefa tsy handray anjara ny solombavambahoaka dia manitsoka ny vahoaka izay, dia anjaran'ny vahoaka no mandray fanapahan-kevitra satria izay solontenany tao. Fa saingy nisy an'io. Dia tonga izay, tao amin'ny biraon'i Siteny Randrianasoloniaiko no nivory. Tao ny ankolavin'ny filohan'ny vondrona parlemantera tim, tao ny solontenan'ny VPMMM, tao ny tenako Tsilanto Rakotomanga. Mbola tsy tao tamin'izay Andriamatoa Jaovato, fa tao, fa maromaro izany tsy tadidiko aby moa ny efa midinika tao. Dia inona ny dinihana tao? Ny dinihana tao dia ny hoe niaiky ireo hvm ireo fa niala satria, Voalohany indrindra, zay ny lesoka anay, zay mihitsy teny namana Siteny Randrianasoloniaiko hoe zay ny lesoka anay hozy hoe nalefa avy any ambony tany io Praiminisitra io dia soniavinay fotsiny. Nisy ny fanoranana ny bois maharitra zay niarahanay nanao nefa dia zao tsika koa tany ambony ambany tao. Tadidiko tsara ny teny Lanto Rakotomanga hoe tsika tsy resaka bois maharitra mihitsy a, za na omena amina milliard ary tsy hiditra amin'io. Za koa mbola nanamafy hoe aa tsy any intsony ny olana fa inona ary ny vahaolana. Ny vahaolana dia anankiroa. Voalohany, iray iny itsika ho apetratsika ny loko politikantsika, na mapar, na tim, na na iza na iza, na hvm, fa hampiseho tsika fa député an'i Madagasikara. Zay no nahatonga an'ilay hoe lasa nisy coalition nitsangana rehefa avy eo Zay ny resaka teo, nisy teo, tsoko aminareo fa Kolafy Ravalomanana tim efatra no teo, tsy tiako manonona anarana eto fa omeko anao ny anarany avy eo fa mandreraka ity fanonona anarana ity. Dia ny resaka tao dia zao angamba le fampihavanam-pirenena, nisotro jus izay tao, nisotro eau vive kely, za moa nisotro ka tao ny point sy teny, teny eny zay zany lesoka anay a, dia andreo, zay zany dingana voalohany hoe apetrakitsika, rehefa mivoaka eo tsika dia samy manana ny ankolafintsika, fa rehefa miditra ao tsika dia ny tombotsoam-bahoaka no jerentsika. Zay no resaka, faharoa aorianan'io zany rehefa miray iny tsika fa zay mitambatra vato. Zay mizaraka fasika, eo tsika vao hanao le motion de censure, de ho tsika no handinika izay praiminisitra ho petraka, itsika ny handinika ze minisitra ho petraka, za de efa niteny teo za tsy hanao minisitra, fa solombavambahoaka ny fidianana ahy, de hipetraka am maha solombavambahoaka ahy aho. Dinganiko amizay ny resaka. Fa mialohan'izay dia tsy hitako ihany hoe nifanarahana tao fa hoe rehefa miditra amin'ny fivoriambe isika dia vao tapitra lasa ny vahiny dia. Mivory zay à huis clos. Le à huis clos mba tsara fantatry namana any hoe fivoriana tsy azon'ny rehetra atrehana. Indraindray mantsy misy le namana antsika tsy de manana de. Ndraso alohan'izay, talohan'ny fanombohan'ny fivoriana, talohan'le cérémonie d'ouverture ny 21 octobre zany io fivoriana. Io fivoriana io andro asabotsy maraina efa nisy foana talohan'io zany, fa teo zany vao samy resy lahatra daholo hoe andao ary havana. De tao rehefa nanany hoe azo marina le fampihavanam-pirenena zay tsisy olana ao, tsisy isa. Fandombera sy ny sisa nareo. Fandombera esory daholo mihitsy le hoe raha olo dinina mialatsiny pro Rajoelina, raha vao tenitenenina Rajoelina de tezitra, ajanony zany fa député am Madagasikara. Vory amizay zay, rehefa mivory zay fanokafan'iny andro talata, de teo aloha de efa gagagaga hoe tsy nitenenina teo hoe mbola mijanona ny député, de efa nanomboka ohatrany tongatonga saina hoe reto indray le manao milala olona ato. Tsy navelako fa nanantona ny Andriamatoa Siteny, mialatsiny moa fa zay moa mpinamanao mifanao ela, ahoana lesy to tia nitenenina teo? De mbola misy cocktail ny vahiny eo, vita io de veriny tsika. Za moa tsy namonjy le cocktail teo fa lasa niodikodina teo verina amizay zay. Avy eo nisy député fo amin'ny 60 teo ny de varavarana zay ny zavatra azo teo dao ny mpanao gazety. Nareo tsy tafiditra zany? Tsisy tafiditra tao, de teo. Fa nisy efa tonga de nidy tao anatiny tao? Tsisy ninona tao anaty tao fa nisy nanidy tao nefa fa teny rano ivory zay. Ah, zany ohatra ny hoe ndrarana le fahafahanareo miverina mivory indray. Ary zay ny zavatra manina teo, de teo ivelany teo zay de teo nanomboka 10 minitra mpanao gazety teo daholo nefa volombelona am'zany am mandritry ny fotoana io efa famaly Andriamatoa Siteny sy filohan'ny vondrona parlementaire HVM fanenjika eraky lala tsara hoe aizany tsy nraisy langa ny fametram-pialako teo, de efa nanomboka nisy tao ambony tao, de niandry zay 10 minitra, 15 minitra, de efa nanomboka sorena hoe ahoany ty mity ty, de Andriamatoa Siteny mihitsy teny hoe hopotsohany ty rehefa tsy hita ny lakile, tsy hita ny lakile 15 minitra teo no nopotsohana, hita indray lakile. Tena mpitsohana zany? Hoe hopotsohana, de nisy namoaka avy any amy directeur tany, tsy fantatra zany ny zavatra niseho tao Andriamanitra nangazana na vazimba kelona ny tendrombohitra 12 sy enon'olona, fa zay ny zavatra niseho tao ary ananana porofo zany. Niditra amizay zay, mivory teo amin'ny 70, 75, de aveo nakatra teo amy 85 teo, de nitaky Andriamatoa Siteny teny hoe irahantsika malala ny tsy fandehan-javatra sisisa, andao aloha tsika irahina ampitoviana ny taditokanga rehetrarehetra. Zany hoe ny langage n'Andriamatoa Siteny zany de hoe tsy mandeha ny raharaha. Tsy mandeha, ary mbola nitanatra amin'ny farany izy teo vita, de nanangatanana Andriamatoa Jaovato ny teny hoe za anisan'ny tompon'le fotokevitra tamin'ity fivoriana ity, fa tena tsy mety mihitsy le fitondram-panjakana io zao zao zao, ary matoa tsy nahazo 4x4 isika de ho voavaly ihany koa teo zany resaka to karaha io, aza miraharaha nareo fa ividana 4x4 anareo. Tena mivoaka ve zay resaka zay? Zao to taona huis clos ary meo 2 volana fa zany antoka 4x4 ho anareo. Za moa tsy haiko amilazain'olona hoe mahatavava sy matikambo ty ngamba, de ny tena mialatsiny aloha fa tsy resaka 4x4 neto za manana telo ao esako, fa resaka ny olam-bahoaka zay aloha resahany eto, fa zay ataonao aloha atao. De ny teny ary tiako milaza aminareo manamafy an'izany, efa namoaka an'izay moa ijaky député zay moa fetsonay azy. Robert Mamangy. Le teny deko iny hoe nampino hatramin'ny empêchement arosy azotsika ho atao fa teny efa tsy mety tsony ty raharaha ty. De izy moa ny teny tam'izay, tsy haiko nahazo veniny iny na inona, ny teny hoe aza ampidirina an'izany aloha fa alohany de le dingana. Zany hoe averiko kely zany, recentre atsika manko le adevitra Andriamatoa Naivo Raholdina, satria eo ny mahatonga ny adevitra. Zany hoe raha ny filazanao zay zany nitovizan'ireo solombavambahoaka hevitra ireo hoe tsy mandeha le raharaha eto amin'ny firenena. Ary ny nitarika tonga hatraminao hoe empêchement mihitsy ara nefa. Andriamatoa Jaovato ny resaka an'izay sa atsao eto zay sy izy, fa za koa samy ary misy député hafa azotsika tsonao zay mantsy tsy. Samy joro vavolombelo ianao manamarina. Za koa zay mahatonga anahy tsy nivoky tsony ara vao misy midimiditra anao, satria za leo an'ity politika fiatsarambela ty zay ntsika laingalainga eo hoe ianao miara mivory ao, voaka avy eo resaka hafa. Zay ny resaka tao, ary ny fanarahanay tao zany de ny hoe mba hahafahana manatanteraka an'izay de andaotsika irahina aloha pofon'izay za tsy PMP, nisy resaka PMP manko teo, de hoe rehefa PMP de Andriamatoa Jean Jacques Rabenirina no mitaky, de tsy PMP tsony ty sy ny sisa. Voaka tao daholo ange secret tao hoe nisy azo amin'ny teny hoe tsika nge solidaire tamin'ny nandravany problème maharitra e sy sisy e, fa am'izao fotoana zao ve tsika tsy solidaire? De aloha hitambatra fefe mialatsiny avy zay tsy PMP o fa niraisantsika eto hoe irahiny tsika député Madagasikara manaiky ary tsy mandeha io izay zany de efa hoe na ho ela na ho aingana zay de efa tsy d'accord amin'io. gouvernement d'union mihitsy, fa noho ny fisian'le hoe ny HVM niala reo no nitahaka an'io tao tamaka tam'ity a de reo no nitaka de nekena tapaka tao ary fa iray iny izahay, iray feo izahay. Fa mialohan'ny anaovana le zay zao, mialohany eo fa anolohan'ny ametrahana ny soni, de ny hoe atao par entité io, mandeha ny MAPAR, mandeha ny mouvance Ravalomanana, mandeha ny ary, de ao atambatra avy eo. Fa saingy hoe tony ny dimy adevitra hoe tsika zany a, rehefa mandrava mahay, fa rehefa manangana tsy mahay. Ka izy ako nataotsika premier ministre, de alohatsika zay no ordre du jour manaraka oandeha mantotsao vato mandinitsika to hoe zao no ataotsika premier ministre, zao no ataotsika ministre. Andriamatoa Vato koa mbola nyteny an'izay zany hoe fa tonga hatrany amin'ny hoe iza no atao premier ministre vaovao. Ka izay eny na tonga lizy tsy naterina tamin'iny andro iny e, fa raha soni voaraha nanao soni dolo zay teo a, efa feno le izy ary nanisaka ny entité ary efa feno io soni io. Zany hoe somary nisy voafitaka ihany nareo zany, fa raha naterina ny androtra iny, ny déposena ny androtra iny le motion de censure, efa mipasy ohatran'izay. Efa lasa aloha. Fa ny olana zany de ny hoe mety pasy io amin'io a, fa rehefa mandeha le vote mety tsy ho feno, ka hoe alohaloha satria sasany anao izay ve androdana, de avy eo ny eo any verina sanatria ohatrany tamin'ny itompokolahy Francis Karavony reny hoe rehefa manao zavatra de zay ny fanarahana atao zany, de ny hoe andao tsika metraka premier ministre avy aty amitsika, manao soni fotsiny ihany, andao tsika ndefa ministre. Ary nisy resaka ary teo hoe ny député no atao ministre, ny député no atao premier ministre, satria io malala ny etetam-bahoaka. Za moa nandray fitenenana teo de nanontany hoe izy amitsika député eto, rehefa nisy HVM vitsivitsy tsy de bory zany ray nga manaroa, hoe izy ary tsika mbola samy milaza fa miadana ny vahoakatsika, antanitsika miena ny vahoakatsika, délestage sisisy zay nge hoana tsy andray anjara, tsy problème anay e, fa mba mampandengina raha andavanandro aloha itsika zao efa tena miiba mihitsy ela be le 2018 iverenanay, satria zay mandara ihany meny ny filoha Rajaonarimampianina, satria tsy afaka angotsaka filoha. National iverina amy 2018. Ay, iveriny zay ka, iveriny zay amy 2018 iny, ohatrany hoe remplaçant fotsiny ametrahana izy toatra mpanao baolina de mambambadiny. Izy milazanareo fa naiky an'izany izy. Avy eo hitantsika eo ko vahoaka ny tompo fahefany e, fa hotoizako aloha tsy afaka miresaka am'izay tsika. Avy eo inona ny zavatra niseho nohony avy eo? De teo de efa nanomboka nisy fifamalaliana hoe ho atao ve ty sa tsy atao e. Ny député Nina ny famaly tany député Jovato hoe ho atao sa mitsangamembotra tsika, ho atao, fa aleo aloha tsika asa simbanareo le izy, fa miray iny tsika zao nanangatanana, fa aleo aloha diniantsika. De ny ordre du jour manaraka de ny hoe iza natao premier ministre. Zay tompoko ny zavatra ny seto raha fitinina, fa avy ny député sasany rehetrarehetra tao ary asivy miozana am'izany na nampaibolina nangazana raha misy mandainga am'izany. Za moa hatramin'izay de efa marina ihany, marina sa mamoaka an'izay tsisy. Nefa ny solombavambahoaka Jova tena nanizingizina mihitsy. De noho ny avy eo am'izay toizako le izy tonga am'izay a, talaty io de alarobia, de hoe natao am'izay ny ordre du jour, de hoe hotoizana amy 5 io à huis clos io. Zavatra miseho nefa azonareo alaina koa no ronam-peo, fa mbola hita rehetrarehetra atao nandray fitenenana hoe tsy mety atao amy 5 sasany zany io a, fa leo atao rapitso isika ny ordre du jour miprépare nomaninareo amin'ny 5 amin'ny nefa tsika mandany azy amy 5 sasany teo daholo ny télé rehetra ny anao an'izany feoko zany, fa leo atao rapitso. De zay no natonga an'io natao alakamisy. Efa nandeha am'izay aloha le alakamisy a, de efa tsy hitanay mivory tao ntsony Andriamatoa Jaovato. Ary Andriamatoa Siteny? Siteny teo de nihidy am'izay teo, de mifanazava teo, mifanazava. Nisy député ray omeko anao ny anarany avy eo, fa tsy tononiko eto ny anarany, hoe isika anie mivory eto e, fa manala baraka fa misy mizara 2,5 millions eo ambony ao amin'ny bureau ny vice président Diego ary manangotsony ao. Zay ny tenen'io député omeko anao izy, de atsovy izy eto nare an'izay dolo tao. Nisy député ray koa le ataondralay pompier ny surnom, satria misy mitsoka hoe pompier fanany any tao, de ny teny hoe fanala baraka an'izany tsika, fa izy ny tsy zara vola tato zany, zay tsy zara vola tato zany ny secret tao anaty trano nidina tao tompoko. Ka iza ny tena zara vola e, nareo? De nony avy eo io député ny teny de la areo am'izay misy voka sy miditra miakatra any ambony any, mbola omeko anao koa ny. Teo am'izay nareo gaga hoe inona ary ty mouvement miakatra any mouvement ty lasa mivoaka kely. Nareo zany ny anahana teo moa ny olona zara vola tany ambony. Zay tany. Miady hevitra ato, mimena toerana zay eo, gaga mimena ny faranay tao zay tsy Christine tsy le mampakatsy, satria nisy HVM maray mifamaly be tao anaty tao zay sisa tavela tao. Fa ny sasatsasany tao a, de teo zay. Ae fa lasa niakatra tany ambony. Niakatra tany ambonimbony tany nony avy eo a, nony avy eo a mivoaka tao ivelany a. Azafady, nareo zany tena ohatran'ny manipulena tao anaty nareo ne zany, ohatran'ny somary dorororo kely, de na narirariran'ny olona teo, fa ny olona ke naka vola tany ambony e. Aleo mbola tohizako ny resaka, namana Lalatiana, aleo fa tamy vahoaka e, tsy mizay nge no nahatonga anah niteny hoe raha vao any eo antenimieram-pirenena io e, raha hizara fitiavako tena ohatra zany koa olona tia tena, aleo hanapitra 5 ans, satria amina mitsoko anao fa vola tsy toko tsy foana laninao vao lany député anao, fa tsy vola no tadiavina eo a, fa nitondra feom-bahoaka. Voaka teo ivelany a, mbola nisy député vehivavy ray, nomeko anao koa ny anarany avy eo, anontanio na anontaniko za saika hiakatra tany koa, andeha ho tsatô koa, de ako koa ako, de ho hita koa, de avy eo a makabany ka efa fatapatany eo angamba zao nataony hoe ianao tsy mahazo miditra ao, efa misy anarana tsy mahazo ao. Misy tonga zany de reto aza saina mihitsy. Reto fa reto olona mpangarom-bava ein, misy zay io madame resaka teo zay, satria io koa pour les motions de censure. De inona nefa ny toa tenin'ilay madame io? Zao no nataony hoe tena misy izy io ary manao sonia eo, ary zay mampalahelo. Tao birao mahazo azy Fredy. Ao ambony ao izy e, ao ambony ao miakatra amin'io tohatra io, de za saika hiakatra fa ianao tsy ao anatin'le liste, de ry koa tsy ao anatin'le liste, ary ianao ve tao anatiny ao? Aza hoe tsy maninona raha nakany a, fa ho tsy vérifieko le anarana io, za nge mitady an'le liste 101 zany e, saika hiakatra tao aho, de nifanena tamin'ny Andriamatoa Vaovao Benjamin teo amin'ny tohatra, sy izy tena namanay teo aloha, fampahafahan'ny mparahona zokibe sy sisa teo, de efa nany any teo, de avy eo moa efa ninidina ny olona sy sisa, ohatra nisy koa nisy be dia be mpanao gazety saika haka feo teo, nefa huis clos, de lasa miverina. Izay no ny zavatra niseho teo. Ny dikan'izay, mbola teo zany mipetraka teo, mbola mandefa teo atambatra tao anatiny tao a, de teo ny député an'Ambohidratrimo tim, mbola zay mifanao elahy hoe ono alesy lisany to tsisy miteny mihitsy ato, fa lisa nga tsy pour an'le izy indray ah, zay izy pour ka, fa de hoe alefa par entité, de manatitra anarana fotsiny zay. De gaga ialahy ozy izy, le fitenenana any amy télé amy mahita Andriamatoa Jaofaty toherinay amin'ny herinay manontolo, toherinay. Ary nahangona sonia 101 zay. De nisy sonia 101 sy teo ny ao any, de niantso ny Siteny Randrianatsoloniaiko, téléphone azy hoe misy sonia an'lahy ao, satria na TV Plus nahitako an'izy a, izy a, de sonian'Andriamatoa Kirivy Randrianarisoa, de madame Vololona Sisem, de Siteny ny faritany tao. Tena zaho tsy te hiresaka be, fa nanany ihany izy hoe raha zao izy efa andeha mifampimeme eo a, de mety misy mitazona vozon'akanjo indray, fa tsy soniako ny ary tsy nanao an'izany ahako, fa za tsy hanao polémique. Sy tendrendrena sy izy ny téléphone anaty tamin'io alina io. Mahasamy mijoro vavolombelona amizay ny hoe niresaka nareo de resaka par téléphone zay. Avy eo a, de niantso Michel Ralibeka tao amin'ny Antsiva. Avy teo ny eo any hoe ahoana hoe tsy Siteny ao, fa avy niantso any Siteny aho teo. Mbola ny eo ny izay mirahalahy jusqu'à amizao. Za ho tsy de nisy kotana fotsiny aloha, satria ohatrany nalaza be tato hoe nisy an'izao hono le zay nifamaly tetsy sy teroa, latsa ataony any amin'ny plein air, fa za ozy mbola pour, zay no nahatonga anah niteny tao amin'ny Antsiva hoe 100 zany fa tsy 101. Hein? Satria koa hoe Siteny Randrianatsonaiko mbola niteny mbola fa mbola mitazona pour hatramin'ny an'le farany fa motion de mbola censure. pour izy hatramin'ny farany, fa tsy ny kotana sy ny sisa sy le hoe lasa tsy fantatra, tsisy mifampatoky tsony anie. Za zao tsy afeniko anao fa tsy haiko omaly hariva teo amin'ny tamin'ny 3 teo ngamba, tsy haiko a, niantso anah ny député namako Zoky Vonjy zay, mpinamana, niantso anahy, za mbola atao anaty fivoriana, fa ay tamin'ny 4 teo e, satria nisy fivoriana, niantso an'le commissaire zay fa teny Ambodakadindramamy andro amin'ny 4. Saika manontaniako anao io rehefa avy eo, fa rehefa resatsika. De tiako apetraka an'izay hoe niantso anahy izy, de hoe de tapaka, de tsy voakaiko, de avy eo nantsoko de ah, misy fiaraha-misakafo izy eto a amin'ny 6 sasaka, tsy adinoko ngalahako ohatran'izao, de aza misy problème any amin'ny tanànako fa tsy afaka aho ohatran'izay. Zany hoe mbola misy fampiantsoantso anina any, fa efa samy mailomailo daholo, ohatra fiatsarambela tsy daholo ny zavatra teo. Raha fehezina zany, namana Lalatiana Sikipeny, de ny hoe voalohany, ny HVM niala nitaky motion de censure. Faharoa, ny tompon-kevitra ary tena natonga anay resy lahatra na tsy PMP ary zay hoe andao hivondrona, dia teo ny ankolafy Ravalomanana, teo Andriamatoa Siteny sy Jaovato, ary mifanaraka fa ny fivoriana manaraka dia anapahana izay atao premier ministre sy ministra. Ary mbola azavaiko aminao fa mbola niteny tao Christine Razanamahasoa nantsoina Andriamatoa Jaovato teo hoe ahoana moa ny fandehan'ny lalàna amin'ity resaka tsy fahatanterahan'ny Haute Cour de la justice. Haute Cour de justice. Haute Cour de justice ty a. Ahoana ny fombany io? Mbola mifampiresaka tsara hoe Zany hoe nitadiavina mihitsy ny lalana nakany hoe zay mety hanesorana an'le mitondra zany. Empêchement. De hoe de za moa niteny tao tam'izay fotoana zay hoe izy io nge hoa efa nanazava teo ny ministre fa hoe na tsy complet ary ohatra ny HCC io de azo atsangana foana. Zany hoe efa tany amin'ny empêchement mihitsy ny eritreretin'Andriamatoa Jaovato. Raha azonareo antsoina eto Christine Razanamahasoa nanazava ny lalàna tao. Fa ny anahy de napetraka hoe zay tsy nikitika ny bureau permanent, fanarahana tao zany atsika manoka zany. Nefa de gaga hoe tao amin'ny TV Plus raha niteny izy hoe oko tena mamparana anao an'io, oko tena mba Ary nareo de nizara 2 millions d'ariary. Ary ny premier ministre rehefa avy eo niteny, Andriamatoa Naivo Raholdina, tsy naharesy anay ozy na de nizara vola zary zareo mapara te anakorotana satria malahelo toerana, malahelo nareo bureau permanent, malahelo toerana nareo satria te hametraka gouvernement. Ary tonga de mifanojo amizay ny tenin'ny Guy Rivo Randrianarisoa hoe ahoana moa izy no anaovanay motion de censure nefa andeha amerina amin'ny mapara ao anaty gouvernement zany zay? Zao ny ataoko anao fotsiny raha reo député mialatsiny fantatro ny zavatra am'izao. Za man tsy mpanao kung-fu ary za manao ninja, haiko za efa vita le fantako zavatra. Manao ninja ianao? Ary hitako manao ninja rehefa combat, hitako ny zavatra. Raha nanana 2 millions d'ariary zay na manalalatina, mbola misy EPP maro mangataka anay zay ny sakanany zay tsy anao tany nalohanay ary resinay reo. Tena samy lazanao avieko indray ny teniko tamin'le ramato hoe raha tafiditra tao Ravalomanana tamin'iny de nitapahako ny lohako, satria tsy tafiditra tamin'iny de tsy tapaka loha, tapahako ny lohako. Fa raha nahazo 2 millions d'ariary daholo reo voanay nge le 2 millions 5 feno iny soni iny, fa tsy nisy volana alohanay. Fotoana azonao alaina raha télé to maraina mandra-pariviny azona rahanahako hoe taiza foana zay, fa maraina mandra-patoany tsisy izy tao de voavory tary, tsy nisy mihitsy tao, tsy nisy an'izany 2 millions. Ka eny, ka mety tsy ianao no zara azy fa olon-kafa. Ka zay ka le mapara ka le mapara rehetra tena masaka ara-poto-kevitra efa complet soni ao ny filohan'ny groupe parlementaire anay zay niaraka foana izy zay, fa meno to amin'ny sisisa zay nge tamin'iny fotoana iny mbola tsy nalala hoe mbola mi fa mbola iandra le fivoriana izy anao tao PM, fa mbola hoe mifandresy lahatra am'le sasatsasa mbo 100 % le izy, fa aiky zalany ofany amy Colbert. Eno ka zay indrindra nareo zany niandry tariny olona efa miara-misokany any amin'ny Colbert any amin'ny Colbert. Ka zay nge le ataoko hoe raha ny vola lany tao amin'ny Colbert no nizaraina amin'ny quatre mito ambany tonelina ohatra ny fanaonay nizaraina tety La Réunion kely, de samy milaza aminao ako fa any. Ary raha milaza koa Andriamatoa premier ministre amaly azy eto fa tena tia mba tia ny solombavambahoaka ary izy, ataovy ary ny vote de confiance, ataovy ary ny question de confiance, de hita eo ve vato miafina. Satria zay ny tenin'ny premier ministre hoe Satria raha nanangona an'ireny sonia ireny izy any amin'ny hôtely eny any amin'ny Colbert any angano amin'ny fiboan'ny antenimieram-pirenena. Ny tianao tenena zany teo, Andriamatoa Naivo Raholdina, raha manam-bola zany nareo de mahavita manongana zay zany tianareo tenena? Zao no laza aminao fa raha tsy ny hetahetam-bahoaka, tsy ny hevitray, tsy ara-poto-kevitra, fa tena mpiasa vola ao zay vitanay manongana an'io, tena samy milaza aminao fa zay tsy hanao an'izany. Kisa milaza nareo fa tsy hetahetam-bahoaka nareo eny ange no niteny hoe natonga mampara ny adhéré tam'le motion de censure, efa tena mijaly le vahoaka zay raha. Hetahetam-bahoaka ange le izy e, fa hetahetam-bahoaka tsy ataonay amin'ny vola fa ataonay ny resaka fandresen-dahatra, resaka Ka nareo tsy aresy lahatra ny hafa mihitsy, ary porofon'izay zao io zavatra zao tranga. Zao ny ataoko anao ny reo olona solombavambahoaka reo solombavambahoaka ny fidin'ny vahoaka, zany hoe solotenam-bahoaka ireo. Rehefa esorin'ny vahoaka aminy ny fitokisana am'ireo fa tsy solotenan'ireo, ny fanapahan-kevitra anraisin'ireo teo de heviny, satria mety nisy pression ozy izy namana sy teny zay tsy fantatra tany amin'ny Jovato tany amin'ny asany na amin'ny fiainany. Ye. Tsy Mazava fantatra zany. Nisy an'izay adevitra zay. Mety zay io tsy famezatsiny io zany izy zany efa tratra pression foana. Mbola asehoko anao to reto daholo mandat d'arrêt-ko tamin'ny 2009 fa ty tamy araiky malala ray tanako mbola eto fa zany lazanao fa raha tsy niongana tao Ravalomanana na tany tsy afana tany tamora zay malalaka nisy am'za bevava sasa ty, fa tsy rarako moa fa Andriamanitra miaro ao, Jehova mpiandry ahy, matoky foana amin'ny fiainako. Tiako apetraka an'izany de tsotra: reo solombavambahoaka reo namana lalatiana, vahoaka nifidy an'ireo ohatranay hoe zay mifidy any filoha Rajaonarimampianina. Ka rehefa esorinay amin'ny filoha Rajaonarimampianina vahoaka anay, de milaza aminao aho fa mahara-dalàna azy izy zay nge nahatonga ny miaro ny safidim-bahoaka sy ny ara-dalàna iny, satria le vahoaka ny safidy efa niala amin'le olona e. Fa zany samy milaza anao ary teniko zay fa naveriko teto fa raha tsy nitohana anay ny filoha Rajaonarimampianina, tena tapao lohako teo raha nahazo 2 % iny, tena samy tapahan-doha za mantsy fomba fiteniko zany na i Andriamatoa Jean Louis Robinson iny 0 % iny, 0,5 ataontsika hoe 5 iny raha tsy nampiany ankolafy Ravalomanana. Zany hoe ny rapport de force mbola Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana. Fa Ravalomanana tsy araka ny Andry Rajoelina satria ny taonan'ny Andry Rajoelina le vokatra teo nijerentsika 49 ny anay na nisy mivadika ry iza moa na ny Ravalomanana koa nge misy mpivadika misy foana mitsivalapandry rehefa matory zay moa maro mianadahy de misy mitsivalapandry foana fa zany tsy mpitsivalapandry za la faharoa la hevina efa ein de ny ataoko anao hoe raha raisina fotsiny rapport an'ireo de zao ino ataovy fifidianana natao ny fifidianana 49 ny anay ny député lany le filoha nitohananay ny anazy firy? 21 ny tsy lany ny filoha nitohanana. Dikan'izay zay zany mbola matanjaka fa mbola tsiritra an'izay kaka koa le solombavam-bahoaka milaza reo amy lasa solotenany fa tsy solotenam-bahoaka no iverina any amy vahoaka de milaza aminao andao ary a anao fanampitsika oentin'ireo raiky am atao 100 zany satria tsy teny a efa nijure tamiko. Ndraso aloha avero kely le adihevitra nareo zany tsy manaiky ohatrany hoe nareo tsy mety miaiky nareo amin'ny MAPAR hoe nareo mihitsy zany ny voarebireby tao anatin'io raharaha io a naririrany olona fa ny olona tao anatin'izany rehetrarehetra zany efa any amin'ny Colbert amin'ny vola zaraina. Zany zany hoe a raha izany no anontanianao za tsy mpaminany a fa za efa kopikopy any amatoa ny teny hoe de Hoe voafitaka nareo zany. Hoe misy tsy hoe voafitaka zay aloha tsy voafitaka reo fa misy mpamitaka ao fa izy any namitaka ny tenany izy namitaka ny tenany fa ny anay a iny lalana iny na misy motion de censure io na tsy misy motion de censure io zahako miresaka mafafy sainka voangavana bureau marxiste sisa de efa manohitra an'io fitondrana io ary izahay eto mba tsy zave eto kely efa nazavanay eto lantokakotomanga izay a le tiany ambarany vahoaka de ny hoe izay a lasa ohatrany hoe izay no namitaka ny vahoaka na mandalitra azy na mefatomafana azy mahatonga anay a tsy afaka zao de lazaina zay ndray manelingelina an'io satria fiteny matetika aloha izy aloha hiasy e aloha zany tsisy isakana tsy miatsany eto. Aka efa ela loatra kosa nge tsy volantsika zao mbola tsy mahita vokatra. Zay mihitsy mahatonga tsisy vokatra le izy ary le namana miteny hoe aloha izy aloha hiasa zay nga nanakana zay nga grevy to amy Jirama hoe vonono compteur tsy asiana gasoil aloha zay nga mibana ministera tsy esany fa miasa izy fa tsy mamokatra satria le fahaiza manao tsy le traikefa tsisy ananany mihitsy. Zay zao tany aminay maly mbola délestage tsisy ninona fa tiana apetraka de tsotrany hoe efa fantatray ary nareo mivavan'Andriamatoa Kirivo reny areny hoe de sako eto milaza miteny izy hoe tamin'ny andro mialatsiny a fa raha tsy Andriamatoa Andry Rajoelina nitondra tetezamita tsy tafiditra teto izy iraiso fotsiny Andriamatoa Marc Ravalomanana tateo aoriana manoatra no mivady fo izy Andriamatoa Ratsiraka atao amin'ny fikambanana ankolafy telo raha nisy tafoty tato zany reo fa de zao zaka izy tafaverina tao tamin'ny reny fotoana reny ary raha milaza izy hoe ny MAPAR mpamitaka tsisy fitaka natao MAPAR zareo nge zao ny laza mpanohitra ka inona ary le toeriny ein inona ny toeriny hoe satria izy manohitra satria nidadany nytifiny de lazao ndray fa MAPAR ny tifitra varavarana ny Ravalomanana teny de lazao ndray fa MAPAR nandefa ny Ravalomanana tany de koa. Ka nareo ange Andriamatoa Naivo Raholdina ohatrany hoe mialatsiny a ianao manko olona mpikabary de mahalala an'izay misy fitenenan'izay hoe na mafy sy mahery toy inona azy io vatolampy io fa tsy miteny a angerezan'ny vorona nareo ohatran'izay nareo zany hoe 49 zay matanjaka zay eto Antananarivo tsy andresy any na ny rapport de force eto Madagasikara tsy mbola andresy any Andry Rajoelina zany Marc Ravalomanana nareo matanjaka fa le nareo matanjaka tsy hitanay hoe inona ny vokany motion de censure raha tsy vitanareo mampasy azy eny amin'ny assemblée. Zao ny ataoko anao a izay a nisy lesokay a de tsotra izay a nanohana filoha Rajaonarimampianina raha zay aloha ny atao mampalemy anay de raisinay io nalemy aloha zay tamin'iny fa misy ny ataony baiboly hoe aza mifaly amiko fahavaloko izy fa nalavo ary mbola hiariny indray ka iny a soky anday mitsako so lavo ay mamindra mahay miarina ihany koa fa tsy hoe rehefa lavo anao de mifotetaka ao ary ny tianay ary ny seo ny zavatra ireny a ahitana ny tsiparifary sy mivary ekena efa 49 izahay fa zahako a fiteniko matetika hoe aleo manana olona roa maresy olona 10 mo zay manana olona 10 vao voadaka ny roa mitsoka ny valo vao mampangotsoka aleo manana olona 10 maresy lahatra olona 1000 zay manana olona 1000 ampiresahan'olona ray de mivanaka fotsiny ohatra ndrafotsy be vexipo ka ny anay aloha zany am'izao fotoana zao ekenay a fa hoe tsy nahomby ny motion de censure iny fa iny hoe mbola roa volana zay ny ao e ary efa tsy mahomby any iny e rehefa tena takiny vahoaka io a anjarany vahoaka malala azy fa zay kosa tsy te hiara ombonantoka hoe satria maty tena maty daholo izy sasany vao vity de zay koa hipetraka fotsiny eo. Ka ahoana ny ilazana hoe tena takiny vahoaka le izy na tsy tena takiny zao ny vahoaka? Ataoko anao a. Zahako ny olom-boafidy ah. Zay no mahatonga ana tsy raharahako na tonga tena za na tsy ho any Diego mandra-pahafatiko aho, tsy problème-ko. Na tsy miverina any an-dafy aho, tsy olako. Fa ny anahy fampandrosoana firaisana isam-pokontany eny amin'ny bokobokotany fahadimy. Izay nampanantenaiko rehetra namana Lalatiana hoe ho ataoko tamin'ny anona teo, angamba nareo asainay foana dia nataonay. Mino ny vahoaka foana aho isan'andro isan'andro. Ny jiro eny Imamba sisa no tsy vita fa efa misy mpandraharaha hiara-hiasa amiko dia vita io jiro ao anatin'ny 3 volana. Ka ny tiako apetraka dia ny hoe manontany amin'ny vahoaka foana ange zay. Mandeha tongotra anie indraindray e, manano toma izay alehako rehetra rehetra dia hoe tsisy intsony ity e. Zay ange no entiko teny e. Zay daholo ny tenin'ny vahoaka e. Zay no tenin'ny vahoakako. Tsy fantatro aloha vahoakan'Antalaha na mbola miadana be amin'ny vokatra any, tsy fantako. Tsy manana droit himenomenona hozy ny solombavambahoaka satria izy ary tsy mimenomenona. Ah, ka izy tsy mimenomenona ka izy efa manam-bola mahavidy 4x4 ao anaty. Za aloha tsy mila izay 4x4 anie. Zay dia efa tsoko teo io. Rehefa amen'ny fanjakana zo anay dia hoentiko dia ampiasaiko itaonako biriky, itaonako fasika, itaonako pisoki ireny zaraiko ireny, tsy olana amiko fa tsy na misy iny na tsy misy. Ka ny tiana apetraka dia ny hoe io an 8 volana izay. 9. 9 volana izay. Ato ty, ny entiko teto aminao ty le programan'ny fanjakana, ty entiko eto aminao eto ty, zao, mini mémoire kely. Laza nisy ny mpanao gazety moa niteny hoe nareo tsisy niteny mihitsy tamin'le le izy niteny frantsay sy ny sisa, azafady a, za mpandala maha malagasy, za anisan'ny teny azo tao mihitsy tamin'ny antenimieram-pirenena malagasy. Tamin'ny nanolotra ny PGE. Ah, de nini nangina ange zay Lalatiana satria na de mitsikera ary e, satria lazain'olona hoe nenareo zay mihitsy. Nareo alahelo kanina, alahelo toerana, fa raha nitady an'io toerana io za Raholidinina dia tiako milaza aminareo fa za nge efa ni-continue impiry hanao bureau maharitra amin'io e, fa za tsy mamadika tolona, tsy mamadika filoha Rajoelina, efa vice président n'Antananarivo fa tsy hanitra nahazo an'io eh, hatramina commission io efa nantsoina député mamparafiry andao anao atao président ny commission, ao ny questeur radio mbola niteny ahy hoe elah ihany mahay an'io fananantany io, fa ny enquete parlementaire nataoko satria hetahetam-bahoaka iny fa tsy seza nilaina. Dikan'izay raha nanao minisitra efa tamin'ny tetezamita efa minisitra nanana quota zay, tsy any amin'ny seza no tadiavinay mampara reo. Fa misy inona no tadiavinareo? Ny tadiavinay dia tsotra, ny hanatanterahan'io fitondram-panjakana io ny fampandehanan-draharaha ankapobeny, raha ataontsika ny courbe moins zéro plus, na tsy plus aloha mba zéro mandra-piverinay eo. Satria rehefa tsy nana. Fa zao mbola moins zao. Moins aloha tsika zao. De mandra-pahatonga an'io raha hanao hetsika be eto indray zay a, hifantatrao fa ny eto ny eo amin'ny fitondram-panjakana vao mihetsika kely ianao de lazaina manongam-panjakana. Atteinte à la sûreté de l'État. Ay de dina ary ianao, de dina ary a, de mandra-pivoaka anao any a, mangovitra daholo ny vahoakanao. De ao ny kianja demokrasia, de ao no mitabataba. Ry hitanareo tsy hoe te ho jejojejo a, makeny aloha eny. Fa indraindray ange manangan-tanana hoe fitsangana hatrany amin'ny tongotra, tsy modian'ny zalatsita e! Dia ireny ahitanareo amin'ny télé hoe ah azafady Andriamatoa Filoha, zay dia modianao fanina foana zay ry. Ka zay ilay teneniko hoe faible nareo, tsy inona no mahatonga an'izany. Tsy fort zay, satria raha olona faible zay tsy hivoaka daholo ireo, tsy nanambitamby anay ireo a! Fa zao moa tratranay daholo ilay fika, mbola ady e, mbola 2 volana anie zay Lalatiana mivory ao e, mbola hifandresy lahatra eo ange zay e, fa rehefa any ka tena tsy lapan'ny demokrasia io dia za nandray niangavy an'ny Filoha. I Rajaonarimampianina manao hoe raha vao io antenimierampirenena io an, fitiavako anao no tenenako an'izay satria zao, voalohany sady mpamitaka anazy io, mpihatsaravelatsihy aminy daholo ireo, zay ihany tsy mpihatsaravelatsihy aminy dia tsy mijery arina tava dia tezitra le olona, ohatran'ny olona miteny hoe ah misy arina ny tavanao dia tenen'ilay olona hoe any ianao jerena aloha fa aleo fa anah iny, fa raha olona hendry izy dia ah misaotra anao an dia fafany le izy, dia faharoa sady mpamita-bahoaka. An! Ka ny maro an'isa ao zany an, raha hoe misy 100, zay zany eo amin'ny 50 ao an, zay tena mitondra ny feom-bahoaka, dikan'izay mijoro amina foto-kevitra, tsy voavidim-bola, za nge raha misy manome vola ho aniko na ho zaraiko ho an'ny mahantra tsy problème amiko e, fa za tsy mino fotsiny aho fa extremiste ko, an! Ka ny tiako apetraka aminao hoe, hiala nenina zao mandritry ny 2 volana ivorianay. Zany hoe mbola tsy tena Mbola tsy tena manaiky resy nareo zany fa mety mbola hamerina motion de censure indray. Ary maninona moa raha initiative nareo mihitsy manao an'le motion de censure fa tsy miandry HVM miala sy ny sisa e? Ka zao no olana, tsy ampy le sonia, tsy afenina izany, tsy ampy le sonia zay. Ka question na fandresen-dahatra io ohatran'izany tenenareo ny MMM, ny tim sy ny sisa. Ka fandresen-dahatra aloha fa zao koa le olona koa mbola zarina hoe zay no mahafinaritra an'le fandaharanareo ty hoe aza matahotra. Hoe rehefa sahy dia sahy. Za no mijoro vavolombelona. Iza Lalatiana no tsy ni-menace ahy? Taratasy asehoko anao a. Fa rehefa mandeha amin'ny fahamarinana ianao, mivavaka ianao, tsisy ma-, za nilaza aminao hoe efa mandat firy no niantsoana anah tester koa. Ianao mi-admettre hoe tsy ampy sonia io, mbola virenako ihany le adihevitro hoe marefo nareo zany, na hoe. Colosse au pied d'argile ozy ny fiteny anazy, zany hoe matanjaka be fa marefo zany e. Porofony zany a, na ny MAPAR aza tsy vitanareo mandeha tokana, fa mbola misy deux, misy trois, misy nareo zany de misy un, misy deux, zao misy a trois. Zao ny ataoko anao, ny tombony zay raha ohatra ka raisina amin'ny eo amin'ny antenimieram-pirenena, satria ohatran'ny olona mivadi-pitokisana taminay agny reo. Atao ny député ray a, za zao ny député mifidy anahy manalina, de raha izahako mivadika tam'le manalina de ohatra marefa, fa rehefa miverina eny avoaka zay matanjaka izay na manalala tena ny ainga tamin'ny vahoaka, iverina amin'ny vahoaka izay. Rehefa tena hitanay kosa fa tsy andraindraikitra ny ao ny lapan'ny demokrasia, ao ny tena fanaovana adihevitra, rehefa hita kosa miala tsindry, miala fondro, fa tsy maintsy hiteny amin'ny vahoaka izay. Tsy mitovy anie ny problème anay. Ny ankolafy Ravalomanana raha manohitra de manohitra ny tsy fahazon'ny tombotsoa izy. Inona ny tombotsoany? Amerina an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ao fitondrana, amerina ny tijadona rehetra mbola tsy mbola voary anao, de fa hoe ana fahefana be de be ao nefa taiza fahefanao zao? Manana be de be. Any teko ny fahefana be de be. En l'amirauté. Ay, ohatran'izay io nanen'Andriamatoa Kirivo natezerana amin'ny MAPAR, tsy haiko na fialonana na hoe valifaty fantatra. Ah, mety lojika ihany zany fanaovana Eny e, politika io hoe fanaovana Antsa, politika, izy tsy izy tsy andeha hiara-dia MAPAR mihitsy, hanao alliance MAPAR. Raha eny efa fantatry hatrany amboalohany nge zany e, fa ngatsy contre nature lazay mifafozahoana filoha Rajaonarimampianina, ngatsy contre nature ny laza hoe dossier ty avoakako zay Andriamatoa Roland Ratsiraka. Aiza le dossier mitaky anao zay député mbola anontany azy rehefa tonga amin'ny alina? Fa ny anay moa mampalahelo de 4 minitra fotsiny a, de tsisy tenenanao, fa manontany hoe avoary le dossier amin'ny filoha tamin'iny, satria zay mienatra tamin'iny zay nanohana azy. Zany nge zavatra miseho eto. Ka zao milaza aminao a, misy fotoana ny zavatra rehetra zany, mampahery ny vahoaka. Hatramin'ny ovina? Satria le vahoaka nge efa jereo ty mahazo azy e. Efa maharary tena. Efa mangirifiry. Tena tsapako mihitsy zay nge mahatonga ny MAPAR ny azony atao sisy e, de miparanay amin'ny karamanay ny amo zao, de reny anaovany asa soa reny zay nge ny nanavotanay aloha, nefa mbola sakatsakana anany izahay teny amin'ny ministera fampianarana. Efa nisy nge nataonay tao amin'ny tena manalala tiany e, na de fiaraha-mitatana ary iny a, tao resaka fampianarana nataon'ny président commission CST Rasolofo René tamin'izany fotoana zany, tsisy raisiny ministre io daholo e. Ah, ka ny tiako tenenina hoe lojika politika tsy araka aminay zay koa tsy mila azy, satria ny zavatra nataony efa tsy fampandrosoana, intérêt personnel, tombotsoan'olona olombitsy, tsy olana aminay zany hein. Fa tsy ho sarotra zany hoe fampihavanam-pirenena zany ka zao no resahany hoe ny olona nanohana anao ary tsy mpanao ny any ambava foana, efa mpanao an'izany ko manao ry isy ry HVM nge zao miaraka e, ary le mamita boky zay nge mbola azavany amin'ny vahoaka e, fa rehefa tonga kosa zay vita Nefa zareo fivorianao. Mitonona fa opposition amin'ny fomba ofisialy. Eny ko ny na samy manana ny famaritana le fanoherana anie zay zany a, tsy manohitra le olona mividinay fa manohitra ny tsy fahombiazana ataony. Hein, manohitra ny zavatra tsy ka mety nareo ataony. Mpanohitra sa tsy mpanohitra? Tsoro loha zay marina. Opposition nareo sa tsy opposition? Miankina le famaritana le opposition io mantsy, mbola tokony ho avoaka mihitsy io nanao teo opposition. Ny amonako Ravalomanana nanao teo opposition a, dia tsy manaraka ny teniny, tsy mamerina an'Andriamatoa Marc Ravalomanana ao amin'ny fitondrana, tsy mamerina ny tiako rehetrarehetra eto amin'ny anina, mamiana azy zay tia ny tadiavina rehetrarehetra, dikaka efa tsy manaraka an'izay de mpanohitra. Fa aminay mpanohitra de voalohany manohitra ny zavatra tsy mety aloha, tsy mifanaraka ny etetam-bahoaka, manohitra ny zavatra tsy fanarahana lalam-panorenana, tsy najaina ny article 54 hein, manohy miala, tsy mandray anjara ao anaty fitondrana zay, tsy manana ministra ao zay na ray ary ministra amin'ny alalan'ny tena ngeny, tsy manana ny boamaritra ao zay na angay ary zay ny anay ny atao hoe manohitra. Fa raha ohatra kosa ny atao hoe mpanohitra ny ho karamain'ny mpitondra ka maka ny anjara toeran'ny mpanohitra ao ny antenimieram-pirenena, de mahazo conseil technique enina, de mahazo vola be, mena tombontsoa manoka, tsy mpanohitra izahay zay, tsy mbola afaka hanohitra ny filoha zay napetrakay, satria ny fanoheranay an'io de manome vahana anreto ankolafy Ravalomanana sy hiteraka krizy vaovao indray, fa ny anay fotsiny a. Ka nareo manao an'izany nefa le fitondrana mihitsy nge nefa manome vahana le ankolafy Ravalomanana, porofon'izany io de azy zavatra de mitranga zay io. No tsy mampandeha ny Andriamatoa Fiainana Richard avy amin'ny VPMMM indray raha nesoriny, fa Andriamatoa Roland Ravatomanga tsy nalany nefa efa mitonona Iny ofisialy fa mpanohitra. Tsy vitan'izay mpanohitra fa sady tsy mahafaty valala. Zay indrindra. Ay, ka mba Donc raha mpanohitra resaka fotsiny hoe hoe zay. ny alahelom-bongory ny nanana voatsitononina na natezerana ny vorondolo ny torahana voromialala mbola avy zay, fa sady izy raha misy ministra tsy mahavoa indrindra tsako ny teny ary mbola miandry azy zay, ka mbola misy ny rencontre ny gouvernement ka tsy arirarira ao amin'Andriama. Za zao vao tany ambanivohitray vao tamin'ny herin'ny be any Antsadita ana tanety kely Amboditsoka iny, valala fotsiny any, tsy vita nge ka Andriamatoa Roland Ravatomanga, fa sa tsy hoe tsy fitiavako azy manokana zany, ny vadiny tontinako, vadiny mamako tamin'ny batemy, fa tsy misy Ay. Ah, tsy misy resaka. resaka rom-pihavanana sisisa, amy resaka raharaham-pirenena. Dimy tamboho ny tanànan'olona eny Nanisana, nefa nanaova propagande ny filoha Rajaonarimampianina hoe raha voalany izy, régulariser-tsika daholo reo problème tany reo, atsitsika mesure d'accompagnement, atao ny rehetrarehetra inga sisa tsy vita ao. Ka za koa marina ny teninao fa io mpatsaraito tsy omby vava, vatokely latsaka maso io, kely ihany fahaditsoka. Misy fotoana ny zavatra rehetrarehetra, tsisy nanampoza laza aminao otsaka député à 2007. Tsara mihitsy ny programme rehetrarehetra akisiko nataoko be, ny alabaty be, ny singapingana nanaovana dimy olona firifiry, fa heritaona de niongana le député ary tsy hita tony hatram'izao. Lasa CST noho ny avy eo, tsisy nyhevitra navadiko ary tsy nino. Any amy 2012 ndray moa za tsy anaiky anyity mihitsy, za tsy mba ny société no nanay ny kabary ary naova de zao zay tsy maintsy miasaka ny tiany apetraka. De ny hoe nataonay motion de censure iny, tsy maintsy mbola andesy lahatra izahay, fa rehefa tenenina foana fa e ny vahoaka indray no resena lahatra, tsy maintsy zay ny dingana manaraka. Raha zay moa ny isamborana anay na zay moa nanao afo zay, tsy maintsy vahoaka nresena lahatra anao motion de censure rehefa tsy anao reto. Fa ny vahoaka kosa tsy ahandry 2018 raha ohatra moa izy tonga saina ka manova ny gouvernement zay ngena na ovaina io, de tsy misy HVM avy eo. Namana Lalatiana mba mahay moa io andriamatoa premier ministre io, tsy hoe tsy fitiavako azy fa 30 taona izy tsy teto izao. Mini mémoire kely nataony nampianatro tany amy CMCL ary mahay moa zao ary efa napetraka taminy zany izy efa 72 taona, telo ampio dimy zany 77 taona, mba apetraka ihany. Tsy hoe tsy fitiavana le lafina ny filatanana sy fitatena, fa izay kosa tsy maintsy anitsoka mivoaka izay, de anjara mivoaka manamboatra azy. Atiako azavainao le resaka Mapar deux, Mapar trois, satria rehefa nivoaka zany le tableau tany amin'ny ante navoaka ny filohan'ny antenimieram-pirenena reto ny groupe parlementaire, de hita fa mivaky nareo tao anatin'ny Mapar. Ahoana ny anazavanao an'izay? Tsy mivaky ny Mapar fa nisy nania. Averiko aminao namana Lalatiana, zay mantsy ny tena ary lesona ho anay dolo reny e, ary lesona ho an'ny filoha national lay. Ny olana fotsiny mantsy de zao: le filoha national lay ray aman-dreny izy zany mampiavana, mandamina foana, tsy haiko n'izay ngamba taloha. Na mety azo atao hoe tsy niheno koa izy. Misy. Nareo manko mety hoe mi-excuse anazy, fa izy koa mety tsy miheno ange, de avy eo midona amin'ny rindrina. Zay aloha, nefa na zany na tsy zany mifondraindray izy, satria indraindray inony mihitsy le izy fa eo izy mahita fa ndra hitanao nge maray aman-dreny azy any izy mihetsiky ny ampiavana foana e. Fa io zany misy nge ny olona, namana Lalatiana, misy olona zao tsoko anaovana le lafiko ary faladiany tsy hodiny me nidaka indray ako, fa misy ny olona na tsy atokony ninina rehefa tiany anao de tiany fotsiny, tsy misy hoe nahoana ozy ny raha zay. Ity ny statut anay afa ampiasoko anao eto, un règlement intérieur ny Mapar ty izy ty de aseko areo dolona tamy 26 septembre 2013, mazava mba tsekitseketan'olona sao de hafa vakindra olo dinina. De eto nge Lalatiana ampiakan'io farany io, inona ny fiapetranay voalohany? Tsy misy marqueur ty. Former un seul groupe parlementaire au sein de la future assemblée nationale. Azonao hoe zany hoe anangana groupe parlementaire tokana. Tokany zay rehefa lany député, zay no mifanarahana atao. Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina de tsy kambana ohatrany zanako na misy Rajoelina anankitelo. Raha naka ny tiana azonay récépissé ty tany amin'ny intérieur de ray ihany Mapar, tsy misy an'izany Mapar un, deux, trois zany. Mba zava ny andininy fa 72 ty lalam-panorenana eto amintsika efa tonga ka aminay ny Mapar ara-dalàna ny andry an'io mivoaka ofisialy zay dia le tarianay ao aminay io am'izay zany. Zay ny ahita satria ekenay fa ny filohan'ny HCC de notendren'ny filoham-pirenena, normal zany, satria na fa rehefa ao kosa izy de tokony ho neutre. Mazava tsara voalaza atao amin'ity fa anjaran'ny ao amin'ny HCC ny tokony hitsara am'izay vondrona parlementaire ara-dalàna ao voaka iny, ohatrany tsara ny anay hoe tsy ara-dalàna le bureau. Nareo zany manantena ny HCC hitranché hoe tsy ara-dalàna Mapar deux, Mapar trois? Raha ny tokony ho izy aloha. Sa hoe andeha hanao procédure na déchéance am'izay nareo? Le voalohany aloha na tsy manao ary zay raha ty lalam-panorenany ty de efa mazava. Ny tokony mitsara tena ny hoe mitsara tena ozy izy, zay ny voalazany ato, fa tsy zay atao amin'ny anaty hoe ny raha misy fandikana ny andalana etsero de ambaran'ny filoha ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny sazy fanonganana, article 72 ao amin'ny constitution. Zany hoe raha io tsy za na juriste any fa mifanana tany fa raha mamaky fotsiny an'io, satria tokony hoe natao an'ny vahoaka rehetra, vahoaka tsy mpahay lalàna, tsy ho mpianatraka kotomanana Honoré dolo ny vahoaka koa, ka hoe androany hafa ny tenenina de rapitso hafa ny lazaina rehefa conseiller ny premier ministre ianao, fa mazava io. Tokony zay aloha zany amy saina tsy miangana de tokony mamoaka izy hoe zao io. Fa ny tiako ambara de ny hoe. Ireo Mapar reo zany a, raha ny tokony izy, zahay mbola manao antso hoe miverena ao mivala, fa zay manto mbola tsaotsao le izy, fa zao zany voavoaka hoe tsy ara-dalàna ireo a. Ity anjarany HCC tsy manao indray moa ny HCC a, manao tatitra any mivoaka mifidy azy zay izay ny anao tatitra. Karaha ozy ny HCC hoe. Avetivety ary zay ary mbola mitako hoe ireo 110 ireo a, andao hiaraka amin'io Analakely ao amin'ny 13 mai no Ambohijatovo na ery hoe hiteny hoe zay de tsy nanao motion de censure fa mbola mahay be ty premier ministre tsisy de 8 taona nanao vavoakany azy aio hitantsika fotsiny mitsaka. Ary raha ozy ary ny HCC hoe a, rehefa hoe Mapar aloha de normal zay, satria zay no nalany azy, fa tsy micompte hoe ka deux Mapar trois. Ka tsisy ka ao anaty statut ka misy deux trois zany. Rajoelina angano misy anankitelo ny atao hoe Mapar ke miaraka président Rajoelina raha tsy manaraka tsisy baiko fa toromarika ary ohatran'izany daholo ny atoko rehetrarehetra rehefa maheno zay nga fa zatra ny avoakany tarainy zay tam'le hoe tsy mety nandravana bromaritra inona avoakany tsy olana anay. Zay indrindra manko tsy a. Fitaraina rehetrarehetra fa zao a, ho avy ny andro ray tsarainy vahoaka anie nametraka anay. Ny HCC nge tsy vahoaka no mifidy azy, ny gouvernement anie tsy ny vahoaka mifidy azy, fa ny député sy filoham-pirenena vahoaka mifidy azy. Dikan'izay a, tsy maintsy misy fa am'izao fotoana zao aloha zay a, mba tsy hoe avy aty aminandrey hoe satria nareo zay nge ny tena olany nareo any nametraka an'io, satria nareo naongana bromaritra de ilika any am'izay ny tsy any am'izay mihitsy, fa raha navitana izy lalatiana tsy andany andro zahay e. Zao fotsiny ataonay ny eo fotsiny kitsokolaira rehetra ajanony ny délestage eo anaty 3 volana, ataovy miadana ny vahoaka. Ny vola misy talovany ny ampiasaina azy tsy misy tao anaty teteza mihitsy zay, mbola navita hôpitaly manara-penitra, navita ny collégium, navita terrain, mbola nanao vary mora, mbola nanao trano mora, nefa tsisy vola fingapinganina zao ianao. Rehefa mihaino koa nge de ohatrany hoe lafatra daholo ny tamin'ny transition. Za tsy miteny hoe lafatra daholo, tsy lafatra daholo, satria fiaraha-mitatana le izy de zay manao lafatra sasa tsy manao lafatra fa namingana, fa mba farafaratsiny hoe raha ohatra ianao namana Lalatiana mena vola 500 000 francs de vitanao daholo ny vady aman-janaka ao a, mbola miaina fa tsy maty, mbola afaka makany amin'ny dokotera, na tsy lafatra azy ianao na vita azy. Fa raha ohatra ianao mena 3 millions nefa ny écolage tsy voaloha, ny jiro tapaka sy ny sisa, de hafa izahay. Ny tiako apetraka de ny hoe zay tsy niteny hoe anjely izay, ny anjely any an-danitra, zay tsy niteny hoe devoly any amin'ny afo be, fa mba farafaratsy no a, mba miaina le vahoaka namana Lalatiana, mba mandeha le raharaha-pirenena, mba afaka mianatra daholo. Fa raha izay député 151 any manao asa soa daholo fotsiny eny amin'ny circonscription misy anay e, za sa milaza aminao fa mbola tsy kikina hatramin'izao manao hoe mba nahazo maimaim-poana de mame maimaim-poana. Fa ny zavatra mampalahelo any ao de tsotra fotsiny, alaky bika tsy tiako tarely izy voalany ny fijeriko azy a, voalany ny filoha Rajaonarimampianina sy ny namany de ny 2018 ny jerevany de reto mety concurrent nay, satria tsisy nafenina anie ny fitenen'ny Radiamatoa Rajoelina hoe hiverina amin'ny 2018. Dikan'izay diso mihitsy le stratégie anareo nametraka azy ange. Diso aloha zay le le izy. Teneniko hoe meke hoe misy fahadisoanareo. Zay nga ho an'ny eky am'le iny fahadisoanay, fa le lazaina fa hoe ry malemy zay, tsy malemy mihitsy zay, satria vahoaka anie no ambadika e, député 151 zany milaza aminao a. Ka zay nge hoe le nteneniko hoe vahoaka ao ambadikareo zany a, relatif zany, fa rehefa tsy mihetsika, tsy manao ninina nareo izy Ah, me zay, maty ny fa zao kosa fahantrana aloha ihany e. a, tsy araka Ah, aminareo. fa zao kosa aloha e. Nareo Zay ohatrany sura be hoe miaraka aminareo ny ka vahoaka zao nefa zay a, zay na mana Lalatiana isan-kerinandro. Motion de censure raha tsy tafa. Ka ny normal anie ka tsy tafa motion de censure, satria ny olona ao zavatra olona araky ny ataoko anao, olona 151, olona 100 zany anie moramora kokoa hoe raha tena nanam-bola zany Andriamatoa premier ministre ka nanomena 100 millions reo fa latsa raha zay ny tanjonay. Fa ny anay a de tsotra fotsiny, manam-bola de mena vahoaka anay tazominay foana anie. Zay nge mahatonga anay manao ezaka asa sosialy isaky ny distrika reny namana Lalatiana e, mamelony be antitra, mamelony any tanora. Za zao tsy mipena miasa andro amanala reny olona ravatra miasa foana izahay aloha mandrapa ary zay nge ny angatana an'le fitondrany e, hoe mandra-piverina eo raha tsy manana teknika anareo mba ampianao fo mampandeha le raharaha andavanandro aloha. Zay nge le izy zay tamin'io niaka tamin'ny Alain Ramarosaona, mbola nisy andro masom-pokonolona misy sy ny sisa, mbola misy azo atao. Zao indray lasa tsy azo atao indray zany zay zavatra ataonao ono namana Lalatiana. Hiditra ao amin'ny EPP ve ahako amin'ny vola 42 millions, valeur any amin'ny 150 millions tsaronina, de takina autorisation vao mahazo miditra ao? Za aloha nanontany amin'ny vahoaka hoe raisinareo sa tsy raisinareo, de noraisina, de noraisina. Nanao rosy tery de miana ampiseho ino alalana avy any amin'ny chef Cisco zay vao mahazo miditra, nefa ianao manao kolajamba be dina tsy mety miady apetraka mitsainiko any namana. Raha navitana izy, inona moa ny andaniny an'izany? Fa zao kosa vahoaka mifidy anay Mapar kosa aloha, mialatsiny tsy maintsy miangatra zay rehefa leritra izy, tsy maintsy ampianay foana e. Ataonay ary miangavy zay a, mitady am'izay azo atao. Ka ny tiako amafisana de zao hoe motion de censure mety tsy tanteraka io a tamy teo. Fa zay aloha andresy lahatra satria olona 100. Fa zao kosa, rehefa tsy hanao izahay eo a, de verinay amin'ny vahoaka ny fahefanay. Aloha ny vahoaka ny hanao motion de censure. Faharoa manarakarak'izay, mikasika an'le hoe nameno nametraka amin'ny filoha Rajaonarimampianina izay de tsorinay eto fa mifidy azy zay a hatramin'ny 2018. Todiny moa hatramin'ny 2018 arabasoa, tsy todiny moa zay, tsy maintsy miverina satria zao a za anisan'ny contre le Tsy maintsy miverina amin'ny fomba ahoana? Fifidianana? Fifidianana ka ay ka fifidianana ka zegny, fa zay nge nitsonga zao vao natsapany olona tsy nety le nini e, hoe ny Ravalomanana, ny Rajoelina, de ty le hery vaovao, nefa inona? Nareo zany samy miatrika Marc Ravalomanana raha mandeha fifidianana? Tena sa akizay mihitsy nge nangatahanay e, fa nangataka zay nge, fa nanaiky an'izany tao e, ny silam-panahany ny hoe ampanaovina an-Rajoelina, mialatsiny Andriamatoa Rajoelina, fa hoe tsy rotsaka. Nanaiky izy hoe raha zay ny ampilaminy satria tsy tia tena. Nalefa indray ny azy. Nalefany de nalefanay koa ny anay, de natao ohatra. Vadiny Andry Rajoelina koa zany nalefa? Ah, tsy vadiny satria tsy mitovy le izy. Ravalomanana Lalao ray ihany ary nampidirina tatio a, tsy tsabo andreniny zany a, fanao politika, de hoe tsy nirotsaka izy de narotsaka reo ary eo a, olona roa reo fa tokana ihany, noforay ihany reo izy ny Baiboly de natao. De tsy mitenir zany zany amy Baiboly zany, tsy resaka constitution ty fanjakana. Eny ka ny tena tenenina anao hoe ny politika ihany io e, basy anglisy natera tafondro io, fiondrany any fionjanany iza moa tsy malala fa ny hevitry ihany nampitainy tao. Ary raha ohatra raha hoe Fa raha tonga, fa raha am'izao azo atao ary nge namany Lalatiana, raha zay ny tena pilaminy, tsy maninona ary, fa tsy ma aloha ary ampanaovy ray sy ray Ravalomanana sy Rajoelina de ho hitanay e. Ray sy ray amin'ny fifidianana tiana tenena fa tsy hoe tontolo. Ah, tsy de raha tontolo tsaka. Zay mihitsy saika anontaniako anao. Zany hoe mety aminareo zany hoe Olona champion de Madagascar amin'ny karaté ve de olona efa retirety hatramin'izao mbola man olona efa retirety io fa 63 taona ve vazivazy dalana? Misy Zany hoe tiako anontaniana anao hoe tsy mampanina anareo zany Rajoelina mifanandrana amin'ny Ravalomanana amin'ny fifidianana? Tsy atiana mihitsy ary. Zay no tena Mba tiana hipofona ny vahoaka mihitsy hoe efa resin'ny olona natolotray reo a. Ary aiza Hery Rajaonarimampianina am'izany? Hery Rajaonarimampianina hoa tsy fantatra aloha izy, hery vaovao am'izao e, fa za mitety fokontany foana, za miaina amin'ny olona foana, fa izay mibaziny tena averiko aminao zany hoe tany za mibazy za nanao propagande teny amin'ny cinquième be dia be, ary efa miverina eny ahako a, de efa nataon'olona hoe tena mialatsiny aloha, tsy maintsy mialatsiny, miala fondro, mialatsy fito, fa izy a tsy za aloha tsy zay aloha raha hoe izy ny faninana amy Rajoelina amy 2018 a, tsy de ata tsy Tsy avoanareo? Ah, tsy. Fantaniko farany alohan'ny amaranantsika. Fa alohany amarananao de zao fotsiny ataoko hoe ny olana fotsiny zany de ny hoe raha tena atao ny fampihavanam-pirenena, zara olo tiana indray miteny eto a, de zao ary ahitana ny tena marina, tsy ango zanaky dara be taimbava reo, de zao ary a, aloha ary andrama hoe aloha ary a ampanaovy raha ohatra zany ka hoe mbola afaka mirotsaka Andriamatoa Marc Ravalomanana am'le dossier be angeny, za tsy hiditra an'iny fa ny fitsarana iny izy Rajoelina ampanaovy, fa ny azony ambara aloha zao, raha ny fifidianana atao a, solotenan-dRajoelina ny tao amin'ny député, solotenan-dRavalomanana tao amin'ny député, solotenany Rajoelina tao amin'ny filoham-pirenena, solotenan-dRavalomanana tao amin'ny filoham-pirenena, resiny Rajoelina aloha teo. Am'izao fotoana zao a, efa mitambatra amin'ny hery vaovao indray izy a, mbola vitanay indray mitambara indray reo ampanaovy amin'ny Rajoelina reky, fa zay vonona hatrany, fa mandra-patonga fifidianana fotsiny a sy mandra-patonga rehetra de zay tsy maintsy hanao asa sosialy betsaka aloha hanavotana ny vahoakanay. Rehefa tsy azo teneniny reto fitondrany reto a, fa ia tsy maintsy anitsoka ny vahoaka zay a, de aloha ny vahoaka malala ny tokony ataony.